Backstage. Si Edgemon Panacount est emmené Sky1 Radio, FM 87 800. Isakin Sabout am Siv Majen. Miaraba tsika rehetrarehetra indray any tokantrano any manaraka ny fandarana backstage amin'izao ora sy fotoana sabotsy maraina izao. Entiko afaka tenenina ihany hoe fisantarana ny taona vaovao ity backstage androany ity, ka dia tsy adino miaraba tsika rehetrarehetra ny mpiara-miasa, ny lehibe, ny mpanakanto rehetrarehetra izay nandalo teto, nareo mpieno sy mpijery ihany koa tratra ny taona mba ho taona ziana ho antsika rehetrarehetra ity 8 amin'ny 2020 ity. Mpanakanto mbola tsy mivahiny teto mihitsy izy, fa efa fantatrareo nisy fivana kely zay izy amin'ny paoziny a, fa izy de izy foana ihany a. Iraray ny angatahantsika amin'ny avy atrany a, tonga de fantatrareo ngambany hoe izy olona io a, iraray avy atrany ara. Ndao ara. Thank you.
mety misy gaga angambany a manontany tena kela ihany a tsika any amin'ny fito amin'ny valitebika valo any a raha lantony miaraka amintsika anio sabotsy mivatana ny fandarana vitihanao sy vavaka de miaraba tratry ny taonanao ranato elaela ianao tsy hitako loha raha zaho manokana ia de faly miaraba antsika rehetra mpanaraka ny backstade skyon zany amin'izao andro somary manjombojombo na misy an'le hoe atao hoe cyclone ava zany de faly miaraba ihany koa tratry ny taona ho antsika rehetra manontolo zay manjoy an'ity televiziona mahafinaritra ity tsy masakana ny saretsy hoan'ny sabotsy zany ny cyclone zany ho izy ny fiteny zany backstage eo foana manafana antsika any tokantrano hoan'izay a tsy mivoaka tsy miasa fa tsy hoe kamo ohatran'le tenenynanan teo fa hoe tsy miasa mihitsy zay indrindra mantsy hoe ny kamo zany tsy maintsy mazoto tsy maintsy mifo fa ny kamo kosa de mandray fandriana nefa rehefa mandray fandriana de mba mijerijery tele skyon mba mijery andralanto e elaela hoy a teo voalohany igny mba hoe nanahoana aloha mifety nafinaritra tokoa ny fety ary ny fety moa isataona de misy fa tamin'ity koa ny avaka ihany koa satria tamin'ny faraparany taona teo de niaraka ny fanjoinjoy niaraka amin'ireo namana rehetra mahafinaritra miara-mirahira miara-mirevirevy raha malala ihany zany hoe farany taona 31 desambra zany nisy ny olona betsaka nafantatra andralanto tany amin'ny faraparana sa tany amin'ny fandomondomany sivifolo tany a betsaka no tsy mahafantatra amin'izao ny akabiazan'leo tanora sy ankizy angamba hoy ahako iza marina moa iralanto ho an'ireo zay mbola tsy naharaka tsara marina tokoa ny tena moa zany de nanomboka nanao zavakany tamin'ny taona sivy amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo androany efa valo ambe folo sy roa arivo efa mataona maro ny anarako moa zany a tonga de lazaiko mialoha hoe raha lantony ana marcelaine anarako a dia za malagasy a mipetraka eto madagasikara dia mpamorikira mpitendry ampira ary maome fafapo atsika rehetra zay mijery anty skyon ty am'izao fotoana zao elaela ny artiste hony de efa tsy hita elaela misy fiketrehana foana zay ataony eo zay koa ve zao ny anao hoe nisy ketrika natao a zay tsy mipotrahana elaela zay sa tena nangina mihitsy hoe aloha makaina vetivety a mampaniry an'ity volo ity marina tokoa zany mpanakanto de manana ny anjara ndraikiny tokoa eto amin'ity rehevina mozika ity ny tena moa zany de miezaka mamorikira foana hatramin'izay ka hatramin'izao aroa mandrakzay fa ny hoe tsy hitahita marina tokoa tsy hitahita nefa tazana ihany de atreto moa zany a dia miezaka maome fafapo foana andreo zay miantso sy manasa ny tena mba hanome fafapo an'ny olona rehetra mila ny zavakanto ndralanto de ny hira foronina moa de mitohy foana hatrany ary de ho aseho ntsika eto androany hoe zao karazana hira efa miforonina hatramin'izay ary maninona raha tonga de aseho ary zany hira zany amin'ny analan'ny hira manaraka anay andaory tonga de ho taotsika tonga de alefa sary ny hira manaraka ra izy ty a dia nomeko loha teny hoe zazampandimby ny zazampandimby a de hotaratry ny fiainana any oriana ary sady mba hovoninahitry ny firenena ny olona endry a de afaka mitondra tany zanonaka zazampandimby hajao reny ray aman-dreny raha sendra miteny izy ireny ô azafarina amin'ny fandrosona feno adalano ô sy fahalotona eny ry zanonaka zazampandimby hajao reny ray aman-dreny raha sendra miteny izy ireny ô azafarina amin'ny fandrosona feno adalano ô sy fahalotona malama ny tany ka dia mahaiza manaja ny ray aman-dreny ny taiza fadio le miambo sy misotasota ry zanaka zanaka zazampandimby ô eny maiza mamindra fizany
na mendriky tondra ny tany mahaiza manaja le ray aman-dreny taiza fadio ny miambo tsy misotasota ry zanaka zanaka zaza mpandimby eny maiza mamindra fizany no olo namendriky tondra ny tany eny ry zanaka zaza mpandimby hajao reny ray aman-dreny raha sendra miteny izy ireny ô azavarina amin'ny fandrosoana feno atalano sy fahalotona tany amin'ny taona sivy amin'ny fitopolo izy izy ranany teo a raha tsy diso ako no nanomboka izany ianao zany hoe tsy tarika fa tonga de ianao mihitsy tamin'ny taona sivy amin'ny fitopolo tany hoany zany ranany angamba tany hoany amin'ny dimy ambin'ny folo taona tany hoany tamin'izany a dia nakafitoko andreny nitendry nafinahitra tamin'izany andro zany dia mitendry kayamba mitendrindreny hira kayamba mandeha amin'izao fotoan'izao zany dia mitendry andreny a nafinahitra reny a de namorona groupe moa zay tamin'izany fotoana zany a nomena ianarana hoe barosy de io barosy indray a fikambanana namana piraitanana teo a fatao anatin'ny fotoana ny irana mahaleo ndray tamin'izany fotoana zany zany hoe famety eo ny kayamba sy ny mahaleo zany tamin'izany fotoana zany a dia nanangana zay hoe barosy a nanao folksong tamin'izany fotoana zany a de niodina teny ny fotoana rehetra tamin'ny taona dimy amin'ny valopolo a de nanomboka nyvadika indray nanao hoe erlins erlins indray a de groupe na rock izy tamin'izany fotoana zany ary nanana toerana koa teto amin'ny teto madagasikara zany nanana fotoana nampalalana hira maro ary betsaka ihany koa mbola matadidy angamba zany raha ohatra mbola misy matadidy an'izany de hoe zah kokokokokoko atsika rehetra nanalan' zany tamin'izany fotoana zany hoe de niodina teny any a tamin'ny taona roa amby sivifolo dia niezaka namorikira ntony le hoe waiawaia sipako tony de tafahoana tamin'ny namana atao hoe ramimi tao amin'ny cercle germano malagasy a izay na teny sy nanazava tamiko hoe manina rahalanto raha ohatra andeha hivadika anao bagasy sika rahalanto ny tena koa moa zanaka mpanakanto raha teo a ny aina tao anatin'ny teatra sy ny hirahira malagasy fahiny de sodokan'izay ny tena de niezaka namorandreny hira hoe waiawaia sipako katrikatry vao maray na maintikely ozy izyny de be de be maro tao anatin'ny kangasy a kangasy indray ny anaran'izay groupe zay de taty oriana dia niezaka ihany no ireo fahalehibeazan'ny namana sy ny fiainana tsyra tsy azo elana moa fanambadiana ny tokantrano ny asa sy ny mandrara de niezaka ihany tena nieritreritra hoe andeha anao rahalanto satria ny hira niforonina tamin'ny taona sivy amin'ny fitopolo a dia niarahana tamin'ny groupy barosy ny hira tamin'ny dimy amin'ny valopolo a niarahana amin'ny groupy erlins ny hira roa amin'ny sivifolo a niarahana tamin'ny kangasy ny hira tao anatin'izany nefa dia hira niforonony tena daholy na dia nisy vitsivitsy ary hoan'ireo namana niara tao anatin'la izy de tsy fantatra mahitsy hoe iza tokoa ary moa mpamorikira ahoana tokoa moa zany ary zay no nahatonga ny rahalanto ny safidy hoe anderanga ho atao hoe rahalanto amin'izay mba ahafantaran'ny olona hoe ny tenanay ange ka mpamorikira mpihira de mba mijoro zany hoe tsisy hira afaka noentina ve zany tao anatin'ireo tarika zay voatonony ireo hoe aleo mba hoentiko ty hiry ty fa ti koza nafinaritra any namorona azy de atao amin'ny fasoa fomba fihirany rahalanto amin'izao fotoana misy ka misy ny hirako roka sasany fahiny zany a de tendreko amin'ny fasoako hoe tendreko amin'ny endrika bagasy sy amin'ny eritreritra ny fisainako a
de toko hoe mahafa-po ihany amin'ny eritreritro. Tsy nanasarotra ny nakan'izay tsisy olana teo amin'ny tarika? Tsisy, satria ny araka izay voalazako izay hoe ny hira rehetra ny foronina tao anatin'izay fotoan'izay any dia hira andralanto ny tena betsaka tao anatin'ireo groupe maro nylazaiko ireo. De ngamba tsy tena nahirana loatra. Nisy any hiran'ireo rahalahiko zoko zany a, zay mifirondry zalahy de tendreko ihany koa le izy ankehitriny zany amin'ny façon zay hitendreko azy a, mba hamezako fahafaham-pony olona ihany. Manahoana mbola hoe misy mivoy ireo hiranareo taloha ireo amin'izao fotoana zao? Atreto aloha de tsy mbola misy manontany fa ny tenako fotsiny mieritreritra hoe maninona mora ohatra hoe andeha eritreretana namana na olona hoe na fianakaviana koa raha ilaina ny mampihira andreny hirako fahiny zany, satria ny be dia be tokoa ny hirany foronina hatramin'izay ka hatramin'izao. Ary onao hiverina kely aminao mihitsy a tany amin'ny taona ataoko hoe alohan'ny 1957 zany, zanaka mpanakanto ianao izy ianao, zay ve ny natonga an'le fanirinina ny tsiro hoe andeha mba hira koa ohatranyireo ray aman-dreniko, sa fitiavana manokana mihitsy na tonga an'le hoe andeha hira ako a dia amorona ny groupeko? De ao anatin'ny reo mpanakanto rehetra ohatra anay rehetrarehetra reo nge de misy ohatrany hoe avy amina zanaka mpanakanto maro mety tsy izah ihany fa be dia be ny ohatran'zany. Fa ny tenako zany a dia hoe hita tsapa ihany tao anatin'ny fianakaviana tamin'ny mbolon'ny fahazazana hoe mety ho mpihira ty zazy ity na mety ho tody amin'izao toerana androany anasany sikay onina anahako zao. De mba mifalina ny tenako satria namorikira ny tena moa, de rehefa miforonona le hirany tsy maintsy mijoro ny tena mitondra an'le izy a, mitehiry an'le izy. Fa raha ohatra hoe nanao musicien fotsiny na chanteur na hoe danseur fotsiny ngamba mety tsy de nanao an'le izy loatra, fa mpangorona filina fotsiny zay ohatra mety tsy de nanao an'izay. Fa le hoe am'le hoe miforonona le izy de tsy maintsy atao zany, de Andriamanitra koa moa mijery foana hoe nomenanao le taleta, de raha ohatra tsy ataonao le izy de tsy haiko na ahoana mety vokatr'izay. Kandaro jerena zany taletanao menaandriamanitra anao zany a amin'ny alalan'ny hira manaraka anay. Mamam vo marain rale dalo, mamam vo marain rai sati, malayel ni ankiz ni ziwono, ten tokon upupua ni sutuina, malayel lasa na vina nyo, malayel uel te ituman. Mamam vo marain rale dalo, mamam vo marain rai sati, malayel ni ankiz ni zibuno, ten tokan ububua ni sutuina, malayel lasa na vina nyo, malayel uel te ituman. Kat vo marain rai sati, malayel maf mintsy ny fony o, falesy pamain kely tsy ti tsony, malayel lasa na vina ny o, malayel el te ituman. De kat vo marain rai le dalo, te antso maf be hoe malala, malayel maf mi tsiny fony ô, falesy pamainy kely tsy ti tsony, malahelo lasa na vina ny ô, malahelo ely te itomany. Fal vo marain rai sati,
fanisy tonga nandodona teo ambaravarany ka le sipamainty kely no indro tazany de falifaly vao maraindry ray le dalo falifaly kadinyreo akam de falifaly vao maraindry ray le dalo falifaly vao maraindry ray satri fa nisy tonga nandodona teo ambaravarany ka le sipamainty kely no indro tazany de falifaly vao maraindray le dalo falifaly kadinyreo akam sorosoro vao maraindray le dalo sorosoro vao maraindray satri fa ile sipamainty kely tao tsy diany hafa folokoditra amin'ny fianakaviany de sorosoro vao maraindray le dalo sorosoro nefa de tsy te alalo fa sorosoro vao maraindray le dalo sorosoro vao maraindray satri fa ile sipamainty kely tao tsy diany hafa volokoditra amin'ny fianakaviany de sorosoro vao maraindray le dalo sorosoro nefa de tsy te alala sorosoro nefa de tsy te alala sorosoro nefa de tsy te alala Ralanto zany anisan'ny nirana fantarako an'ny Ralanto aloha zany tamin'izany fotoana zany a ho anareo zay ihany anaty fiarakodia sy ny tsy ao an-tokantrano zany tsy mijery fahitalavitra e miaraka amin'ny Ralanto tsika patsivana foana ihany a miainga avy eto amin'ny backstage tetony naterahan'ny backstage teo amin'ity toerany ity ato amin'ny plateau radio ato amin'ny sky one ihany aloha fa tsy maka izy tsika roa amin'ny sivifolo tany ozy izy ianao no nanomboka le Ralanto ho an'reto bandibandy kely na sipasipa kely mbola hoe eritreritry ny hira na zara mbola mieritreritry mba mpihira rehefa nyriana kely hitako amin'izao endrika zao aizako somary hoe afirina nafantaran'olona ny hoe Ralanto rery tamin'namoanany hira ohatra hoe roa amin'ny sivifolo a afirina taorianan'izay no nafantaran'olona ny Ralanto sa taona roa amin'ny sivifolo any de efa iny Ralanto fa tonga de fantatra be a nalaza sy ny ny tena tsaroko aloha de tao anatin'ny hoe oayaoaya sipako e tamin'ny roa amin'ny sivifolo izy iny navoaka tao anatin'le hoe kangasy groupe kangasy moa zany ny andohany de tao anatin'izano ny olona rehetra zay nafantatra hoe kangasy moa zany de nafantatra ihany koa hoe Ralanto io hoan'zay misehosa eo de io Ralanto ezany Ralanto de nanomboka tamin'izay no nafantaran'ny olona ihany koa hoe Ralanto zany de safidy mihitsy ny tenako resahako teo aloha hoe nderangaho atao hoe Ralanto izy ity satria amin'ny fotoana roviana no afantarana tokoa hoe Ralanto ka raha ohatra mieritreritra teoriana ny tena hoe mba ao anatin'irenyla fikambanana hoe omda sy nyreny hoe sasem sy le mombamomba nyreny vola rehetra momba ny mpanakanto reny de tsy maintsy ny anarany tena zany no misoratra ao anatin'le izy ny zavatra problema mantsy naindray ary indraindray hita any anatin'ireny fikambananyireny hoe ohatra ho amin'ny omda de misy mpanakanto hirana mpanakanto irain'le olona malaza be le olona fa le mpanakanto namorona an'le izy a tsy fantatra le tompon'le de lasa misy fifandirana tsy voarefy ao anatin'le izy indraindray matetika ary be dia be zany any be dia be zany ka hatreto moa zany de sady manoro hevitra ihany koa andreo te hirotsaka ao anatin'ny ty atao hoe hirahiry ity rehefa manao hira zareo a de soraty amin'ny anaranao any amin'ny omdany hira foroninao ny tonony sy ny feoany rehetra de amin'izay anao fantatry ny vahoaka hoe anao zany tompon'le hira fa matetika nge reo mpanakanto reo ary tsy vitsy mety tsy mandiso afa miresaka ny zava-misy zany a hoe reo mpanakanto reo de be no miaingo eo ambonin'ny hiran'olona de ny tambonyreny hiran'olona ireny ve mba tonga any amin'le mpamorikira zay
Le izy zany tsy hoe ho an'ny tarika ve raha natarika ianao fa ho an'ny tenanao manokana zany? Zay mantsy ny eo amin'ny omda raha mifahalalako azy a, dia anao tompon'le hira no misoratra ao a, mitondra karipanondro sy mombamomba anao rehetrarehetra, de fantatra hoe ny hira ny rakotina amin'izao a, ny titre an'le izy a de X, de ny feony a de izy ihany ny tompon'le izy X any a, de soratra ao amin'ny omda ianao de raha misy tambiny volanao iny ka mandeha le hiranao any aroina any a de aminao le izy, fa tsy hoan'ny tarika velively iny fa ny hoan'ny tarika de ny vola azo amin'ny spectacle na ny vola azo amin'ny fomba fandihizana ny album. Ny album koa raha ohatra tsy misy iran'le le tarika any de an'le mpamorikira ihany. Zany hoe tsy vitany hoe miry izy ity de mamorona zany de miakatra sera de malaza kfa mbola betabe ny ao. Zay indrindra real, zay mantsy ny anazavako an'izany hoe rehefa anao anty zavakanto ty ireo olona de zay mijoro hoe ianao no namorona anty, de ianao no namorona feo ny tonony rehetra, de ianao koa ny mira azy, de amin'izay ianao manana ny zoanao mampanakanto anao tanteraka mihitsy. Fa misy mpanakanto tsy zany fa miaingo eo ambonin'ny hiran'ny olona de malaza tokoa, malaza tokoa ary be de be mihitsy izy ireny. Fa hoe izay sosokevitro zay zany a mba tokony ho raisin'ny olona anao zavakanto, ary ty zavakanto ty koa nge raha tena tenia severina tsy de hoe aingitraingitra e, satria ty zavakanto ty de sehatra anankiray ampafantanana an'i Madagasikara amin'ny kolontsaina mahamalagasy ianao zany a. Marina fa hoe manao fekira vahiny ianao manao an'izao, fa ianao de malagasy, ny anaranao de malagasy, ny hira miforonao de malagasy, ka rehefa hainao tsara ny mametraka ny rafitry ny mozika hoentinao eo anatrehan'ny olona rehetrarehetra de manana ny ajanao ianao eo anatrehan'ny mpiarabelona. Aha, efa tonga aty amin'ny ny angavany amin'ny nafantarana ny lalanitsika tany amin'ny taona 1970 a, tonga aty amin'ny taona 2000 zao a, ho anontanika anao angambany aorianan'ny ty hira ray ity ny tena hoe momba ny hira sy ny rehetrarehetra indray, fa mihindra raha manaraka hira indray no tsika satria izany koa ny tena indrasan'ny olona any an-tokantrano sy any amin'ny toerana misy anazy rehetrarehetra any. Ndao ary andeha ary. Hira anankiray a hoe mba tsaroko tamin'izahako nanao roka fahiny. Misy taratasy tany amin'ny ry sy mpamatsy be miandry ry ambany ry, fa izy vono mantsy tsy izay mivantana ka dia analeko mba nandray tantana, fa efa hatriny ela no mba niangaviny anao faktera fialainy no mba tiny, ka mba raisoletsy ndrao marary fo na komala elo izy hoe ratsy afa-po. Fa izony mantsy ty, fa izony mantsy ty, izony mantsy ty, fa izony mantsy ty ny hoampianary namandy, fa izony mantsy ty, izony mantsy ty, izony mantsy ty ny hoampianary namandy. Kuletsy lasa kotoko tiky vazivazy ary tiky toato, fatandremiko sary ndrao de manao ainy hitanylay madama narabofy narabainy, lasa nianyretsy e lasa nitoko tiky vazivazy ary tiky toato, fatandremiko sary ndrao de manao ainy lay madama narabofy narabainy. Hoe fa izony mantsy ty, fa izony mantsy ty, izony mantsy ty, fa izony mantsy ty ny hoampianary namandy, fa izony mantsy ty, izony mantsy ty,
izy ny matsy ty ny ho ampianary namandy. Efa betsaka igny mamangididy ny tokantrano tia fantatra hoe nanao ny ty volonao ty ralanto niova kolontsaina mihitsy ve sa efa kolontsaina tamin'izay ny nentina sa niova pôzy? Ny artista mantsy samy manana ny pôziny zay ny misy tena, ary matetika ny artista rehefa manao pôzy a ohatra ny sarotsarotra tsy ianao ny tiako tenenina fa ny sasany zany ohatra ny sarotsarotra injehana zay ny pôziny iny satria artista tsy anao any tiako tenenina nisy hitandri nany any an-dafy. Fa ny anao ty nanao hoana le pôzinao ndray hoe nisy zavatra novaina mihitsy veny na tonga an'le volo somary lasa rasta zany filazana zao rastafarisme ho antsika ho any zay mihaino radio fa tsy mijery tele a de lasa rasta ralanto tsy ohatra zao aloha natadiavako azy farany ngambany. Marina tokoa zany mahafinaritra le fanontanianao fa ny tantaran'io moa zany a de ny antony za mantsy a eritreretiko hoe manana ny lohako a masarotsarotra anah ny kitikitena ny lohako mahay saropaty de ny taloha zany nanana mpanety namako be ohatran'izao niaraka zaza tamiko zay mitsamy maniaraka mbola kely hatramin'ny fotoanana tsy teto azo tsony de izy foana manety ah isaky zay fotoana mba hoe rehefa lava ny voliko tamin'izany andro zany ohatra ny volonao zao mihitsy ny voliko taloha de izy foana mpanety kanjo moa no rehefa taty oriana de natsony ray nody any aminy izy a de nijanonadreo de tsy nieto tsony ny tenako a de io izy io ny elany tezana lava volo zany tsy nisy hoe nasinan'zao na hoe miondana rakotona randrina irabe fa de io fotsy zany izy hatramin'izay telo taona tsy mariky ny fatsiarovana zany sa fanajana sa hoana ny fomba filazana zany ona moa zany ny lazana azy zay fomba ndraisantsika azy de zay a ary eto kosa moa de miteny hoe tsy ny voliko no mitendran'la mozika fa ny fanahiko a sy zahako mihitsy ka inga ny mpanjaitranao mba ho elavelona arasana ty zahko hoe lasa mpanjaitra de efa ela ihany nisy ane raha lanitra zany a firy zao ny albôma hoe nisy ny feoanao aloha nisy ny feoanao fotsiny efa nisy hoe tamin'ny kangasy ny erinaintsa sy ny ohatra zany nisy tamin'ny andron'ny kasety moa zany ny voalohany indrindra nisy an'le kasetina kangasy zay no nivoahandra eny waiawaia sipako sy mokonazy sy katrikatry fo maraina mainty kely kasety moa zany tamin'izany fotoana zany de mbola niaraka tamin'ny studio marsa ihany koa rehefa taorinany zany kangasy zany de nisy albôm maralanto mbola natao tamin'ny kasety ihany koa zany tamin'izany andro zany a de tatia oriana moa zany a nisy sendra mba nisy vahiny nahita ny tena hoe mahay miteny gitara koa ty bandikely ty zany de hoe nahita anah le vahiny io de mba hoe andaonao anaovana hira kely vitsivitsy miaraka amin'ireo mpanakanto be diaibe mpitendry gitara teto amin'ny tanàna tamin'izany fotoana zany a de nanao compilation niaraka tamin'ireo mpanakanto malaza teto amin'ny tanàna de taorinan'izay ndray nisy olona koa mba nahita ihany koa teto amin'ny tanàna zany hoe oay raha lanitro zany koa za ohatrany mba hoe antaona angamba manaovana albôma koa raha lanto de nanaovana albôma cd amin'izay tamin'izay fotoana zay de mba nisy cd zany a kapila mangiratra sy video tokoa taty amin'ny raha lanitra anao de hoe lasa hoe vazo miteny nataon'ny rehefa nandehrery raha lanto inona misy ataoko hoe fototra ve na lalàna mifihan'io gadona anankiray vazo amin'nyteny io faravarazany ve ohatra tsy maintsy mahay gitara ve ny olona mira vazo amin'nyteny ohatra mbola tsy nahita zao nina vazo amin'nyteny ka tsy mitazona gitara ohatra mety misy ihany fa ray naroa aminy zange de zao e tsy zano ny safidy hoe vazo amin'nyteny fa ny olona naeno angamba hoe ireny urakreny ve de hoe vazo amin'nyteny de lasa ohatrany hoe zay no everan'ny olona anao hoe mpanao vazo amin'nyteny a marina tokoa zany satria ny hira rehetra nge de miteny daholo e raha ohatra izy feokira fotsiny de feokira izy zany fa raha vao misy tonina izy kairany de miteny izy zay
ka atreto moa misy ankoa zany miangolona rehefa mihina fa misy teny hoe miteny tsotrany ianao zany misy taona ena miteny tromboresaka mihitsy ny fahalalako azy aloha raha radiso ny teniko de aloha ivernamiko hoe ny hoe vazo mitenika de ny hira mamantsipantsika miteny mahitsy avy atrany ny zavatra tena hoe ohatrohatran'izany ohatra hoe riana syrakozy syriana syriana reny ny fahalalako azy fa ny vazo ny miteny hoe oseria vingy anao za manana anao meko anao volana sinkitana mety tsy de vazo miteny angamy zany e ny azao fiverako ny vazo miteny de hoe ohatra ny miresaka rehefa mihira fa tsy miangolona be manao le zay indrindra mantsy zay ny tiako tenenina tanao ny vazo miteny zany de anehona hoe olona masakisaky samy teniteny zanymatetika misy fiteny mahindrana kely foana anatin'zay fa tsy misy atao asina hira anakirainaira sa ahoana mahafinaritra foana miaraka amin'ny rahalanto a manafana anareo any an-trano am'izao andro manjombonjombo na kely afaafy zao misy farara kely sma ay misy placenao zao koa manana koa isa izy ty ndraindray izy toa mantsy mila tandremana ihany satria ndao ary raiko hoe tomolotra ry tolotra ny feonao manolotra antsona finday tolokandro rivo de feo ivaiva no reko tamin'izay aika tongy anao avy amin'ny tuléara ka te hizarazara liamba ovao kinjao ny feonao de ty ho ahita tsorotra fa vonona ny an'olotra tonokalo vaovao tonokalo vaovao tonokalo vaovao iraiko hoe tomolotra ry tolotra ny feonao manolotra antsona finday tolakandro arivo de feo ivaiva no reko tamin'izay aika tongy anao avy amin'ny tuléara ka te hizarazara liamba ovao kinjao ny feonao de toa hita sorotra fa vonona ny an'olotra tonokalo vaovao tonokalo vaovao tonokalo vaovao ianao ve moatoro fa te sarozoro kanefa de miforotra satria ianao ry tolotra andefa marin'olona ka sarotra nytolona ianao ve moatoro fa te sarozoro kanefa de miforotra satria ianao ry tolotra andefa marin'olona ka sarotra nytolona aleo ianao akama sy namany lazana zay zava-masoa e voarakitra ho ando fa tsy fanorokoroka tsy misy zany ny eritolotra e fa tonokalo no asandratra varibolana sandratra varibolana sandratra varibolana sandratra varibolana sandratra varibolana sandratra ve moakama andeha hisalasalana fa tonokalo no asandratra hoay e tonokalo no asandratra
iraiky hoety molotra ary tolotra ny feonao manolotra antsona finday tolakandro arivo de feo ivaiva no reko tamin'izay aika tonga anao avy any tuléar ka te izarazara liambaovao kitsao ny feonao de toa hita sorotra fa vonona ny an'olotra tonokalo vaovao tonokalo vaovao tonokalo vaovao tonokalo vaovao tonokalo vaovao tompoko ny ana misaotra betsaka ianao hita zao a ho atsika ny zay miandonjam-peo a fito amin'ny valo teboka valo I Ralantiana no mitsoka n'le farara teo sao de mieritseritra nareo ma olona roa zay ny eto amin'ny plateau eto a nanahoana ny nianarana ny tsofana farara na nianarana gitara voalohany ngamba n'le farara aloha voalohany e hoe nisy fianarana natao mihitsy ve sa sofina no nianarana de nampianatena tamin'ny farara zay nytsofina za zany matetika nieritrerito eny e tamiza mbola boaibaikely tamin'izany any de efa nahita farara tamin'izany de manandrana mitsotsoka fotsiny de lasa misy feokira zany hoe misy fanahy ho azy mipotra ao anatin'le izy hoe tia zaza jesosinay ohatran'izany de mitonga ho azy le izy any de lasa mitsiry tao anatiko le fitiavana harmonika moa zany lazany izy toa ny farara ozy izy tsika malagasy de tafalatsako tao anatin'izay de rehefa tatia oriana rehefa tena hoe nieritreritra hoe nianao iaina tanteraka nyity atao hoe zavakanto i de niezaka nytady hoe aizany tena misy an'ireny hoe tony farary tony azo vidina zany de tena mba nanandrana nyvidy zany a de mba nianatra de mba nahazo de itsofotsofony io e za tokony nahay fa nisy olona anay to de very tany anaty bus ny ka izy toa moramora atao paosy be koa raha vavarimbariana io no mipetrapetraka e de ary ny gitara nanahoana ve nampianatena ohatra zay koa ny olona tamin'ny andro anareo ataoko hoe promotion anareo a ny mpihira indrindraindrindra ohatra ny somary nampianatena zay daholo ry zareo zany tokoa ny tenako moa zay to eo tanàna zany ny fianakaviako moa de mpitendry gitara ary tena mpanetry tena ny tenenako eto moa zany fa ireny ohatra hoe iram-bary jaona misy gitara ireny de ny dadatohako no mitendry an'ireny nisy koa dadatohako mpitendry gitara zay nampianatra ny fomba fitendrena bagasy tamin'izany andro zany ary zany hoe ny manodidina ny fianakaviako teo no nahaizako gitara de tamin'izany fotoana zany tsy mampaninina koa no miteny an'izany vatanisy fotoana ny resaka teto hoe fotoana maleo de mianatra mitendry maleo de mianatra mitendry kayamba sy ny karaha fa be de ary zareo a tamin'izany e hoe raha aza mitendry an'izany ianao fa zao ny anaranao de nampianarina anahako le tendry gasy a ary zany tena sahako miteny ankehitriny fa zany efa mandri ampiatanana fa tena nahianty atao hoe gitara bagasty zany olo zany a rasoana ivondrema ny anarany a randrena ndray na gerve a geor zany anah izy telo reo moa zany a de anisany mpitendry gitara bagasy nanana maisy asady mpamorikira mitovy amin'ny ralanto zao tokony fantatry ny tiorina mihitsy zany zany tokoa be de be ny tsy mahalala an'izany ohatra hoe manimanina ny neny manimanina ny neny any de irany foronny izy or zany anah nampiraina ny hotety sy zana sy barjaona tamin'izany andro zany fa betsaka ny tsy mahalala an'izany fa de ho everin'ny olona hoe irany barjaona le izy araka le nyteneniko teo hoe soraty amin'ny anarana rehefa zay soraty amin'ny anarana ny hiranao zay efa miforononao zany be de be mihitsy ny karazana hira ohatran'izany tompoko ahay nisy dadatohanao a ray aman-dreninao koa anatin'ny teatra nisy taranaka tiariana koa ohatra ny avy aminao ihany mbola mihira ihany koa raha tsy diso ny tenako ee mba mirahiramirahira ihany koa tsy mania tonga mba mirahira sa tena mira tena mira ihany koa le atao hoe izy moa ny anaran' zay maly manao alalan'ny olona azy tioramara ozy izy fa tioramara fa izy ny anaran'le ry moa zany de hoe rahalantony ana mario daniel
zay ny tena anarany izy moa de zanako lamato inona moa nyana fena petsaka malalan'zany ary izy koa de anisany hoe mihira izy mamorikira de mifandimba ohatran'zany zany ny fandehan'ny zavakanto rehetrarehetra raha fitadia koa mantsy eo amin'ny tarikamaleo ohatra manana zanaka mihira koa izy sa tsisy mamenatra no zany mihitsy ary mba toy izy anatrany fara rehefa mba miteraka koa i malo mitsaika nefa niteraka na mbola tsia de mba hampiraina koa ny zaza de mba tsy tapaka mihitsy zay indrindra mantsy ary saingany ataoko hoe ny zavakanto koa de arenan'ny firenena anankiray satria ny zavakanto no mitondra anao any amin'ny zavatra lehanao lavitra be raha ohatra tena mifantoka ianao amin'ny zavakanto makaka fotsiny ho an'nyray aman-dreny sy ny zanaka rehefa samy mira ohatrany tsy de mitovy gadona zay foana matetika le zanaka zany tsy maintsy manaka tsy hoe tsy maintsy fa manaraka an'le gadona misy amin'nymarina tokoa zany tsy azo lany zany fa ny zavatra mahafinaritra aloha de misaotra betsaka fa mpanakanto ny mpandimby rehetra na hoe sina iraray indray jerena zany kantony raha lanto zany fa de tena fianakaviana manaka rena mpanakanto tokoa marina ry zareo reto Waya waya sipako taiza ianao no tsy hitako nandritra ny fotoana maro atiny ela Waya waya ditrako zao sy le sipako niaraka ny tositosy tany ankoro rosy andao ary kilalao no natao rehefa mba maninanao mampiakatra setro tsikara dia waya waya kilalao no natao rehefa mba maninanao mampiakatra setro tsikara dia waya waya sipako maro no efa naripako findriko ny tô tsy mba hitako e fa taiza foana waya waya izato izy misangy lalao nankizy mianatra milangalanga ny anaty apanga andao are kilalao no natao rehefa mba maninanao mampiakatra setro tsikara dia waya waya kilalao no natao rehefa mba maninanao mampiakatra setro tsikara dia waya waya fininy mafintanako na tia ny toaka lelao ka dia tavela waya waya sipako paiza ianao no tsy hitako nandritra ny fotoana maro atsy ny ela andao kilalao no natao rehefa mba maninanao mampiakatra setro tsikara dia waya waya kilalao no natao rehefa mba maninanao mampiakatra setro tsikara dia waya waya atsiarovana an'izany taona sivifolo tany hoany zany mafinaritra ery mampiakatra setro tsikara waiaway ary sipako a iaingany mba tsy zay ny tena fiainandralany ty efa maro naripany fa ianao mbola tsy nety ita mihina fa tsy zay irange hira ihany hira ihany ary zay ny mahiranihira amezana tsikitsiky amezana fanahitarana fanahan'ny olona ary matetika ny mpamorikira nge mahita zavatra tsy fahita e ohatrany olona rehetra ihany arono a betsaka mihitsy ny zavatra tsy fahita hitanreo mpanakanto indrindrandrindra ny hoe ny fivoahana amin'ny firenena fitondranan'ny kanto zay mankany ivelany mba tantara hoeto hoe nanahoana taizavy ny tena hoe nitondranyralantony ny
mahamalagasy aloha indrindraindrindra de ny kanto zay ny foronny ralantoko. Marina tokoa zany, ralanto moa zany nanomboka tamin'ny taona sivifolo nandeha nivoaka. Tamin'izany any dia fiarahana tamin'ny namana mpanao teatra tao amin'ny Alliance Française tao no nitondra ny ralanto ny nivoaka voalohany teto Madagasikara zany, nandeha nanao tourné tany dany Mayotte, Comore, Majunga tamin'izany andro zany. Ny zavatra nitsoahana tao anatin'izany dia ralanto mpitendrira rery tao anatin'izany ary sady manao teatra miaraka amin'ilay namana no mitendry ny gitara aty aoriana zany. De ny zavatra nahafinaritra tao anatin'ilay izy a, nampianatra be dia be ny fomba fisehoana any ivelany, zay natsapany ny tena hoe ay ohatran'izao zany fomba fisehoana tia ivelany ity. De raikitra tao anatin'ny tena ilay izy, ay rehefa misy zavatra ohatra zany de sahala amin'izao no tokony fotranga zao zavatra misy. Nafinaritra zany. Taty orinirina moa de nandeha tany amin'ny tany ngeza be tany, tany Eropa tany a, ny tenanay nandeha irery aloha de avy eo niaraka tamina namana vitsivitsy a, zay nitetitety an'iny Eropa manodidina rehetra iny. De izay seho nanaovana festival niarahana tamin'ny nuit atypique, lay nuit atypique tany Langon moa izy io. De anisan'ny sehatra anankiray nampivelatra bebe kokoa satria fiaonana tamin'ireo mpanakanto maneran-tany be dia be mihitsy a, misy avy any Amerika, misy avy any karazana firenena maro niona taminay tamin'izany, de misy fifanakalozana zavakanto tao anatin'ilay izy. Ary ny zavatra nafinaritra indrindra tao anatin'ilay izy koa zany a dia ny nitendry an'ity atao hoe bagasty zay niavaka ny tao anatin'lesikarero ohatrany zavatra ohatrany ny bois de rose io e, ohatrany hoe ny bagasy de ny gasy ihany malala azymaky ataoviny ianao ny rokanao, ataovy ny jahazinao, ataovy ninonao rehetrarehetra fa ianao kosa aloha de tsy mahay an'ity bagasinay ity tompoko fa de avinareo ianao ity. Anahoana ny fandraisan'zareo anazy? Nafinaritra, nafinaritra. Ary de anisany nanaovana compilation anankiray moa zany fiarahana tamina namana tany ivelany tany koa io tendry gasy io, zay mihodikodina eraky pario zany izy io any frantsany e. Manana an'izay ve tsika eto Madagasikara zay compilation zay sa treto aloha de ngamba mety tsy de misy an'izany aty, tsy misy any hira mandeha amin'la izy aty Madagasikara, tsy haiko sa avy aiza nahinondrny azonrnyleony andreny a, fa de tsy mampaniny mahatsara ihany satria afantaran'ny olona tia tanàna hoe any nge de misy hira antsika malagasy be dia be miodina, be dia be mihitsy ny miodina any a. Ary ny tena moa de anisan'ny manana an'izay fihotoana an'izay any ivelany any. Ary ny fanasan'ireo gasy ianao tamin'izany na ny any ivelany any, matetika ny mpanakanto any an-dafy any ivelany izy ny malaza gasy a, fa ny ivelany izy ny malaza fa ny eto Gasikara somary tsy de malala. Tsy haiko hoe tsy mahay mieno ve le gasy eto ny iran'le olona sa ny any an-dafy no mety kokoa, fa nyfandraisan'le gasy any ivelany ianao manahoana mitovy amin'ny eto ihany sa? Mahafinaritra ny arak'la izay teniko sa hoe mahafinaritra ny olona nge ny miaino bagasy, mahita olona mpitendry bagasy rehefa ny ivelany any. Ny tena moa na de hoe mitendry bagasy ara de miaraka amin'ny valia ihany, miaraka amin'ny kabosy ireo zavakanto malagasy, de miarakaraka amin'ny teny hoe ihany a. Fa ny olana kely nge tsy afantaran'ny gasy aty Madagasikara ny hira antsika miodina ny ivelany any, de zao ny rivotry ny fandrosoan'ny mozika avy any andrefana sy rehetrarehetra tonga aty no lasa voasiton'izay sain'ny olona aty amin'ny tanàna, de aleony mihaino andreny ve. De lasa raha ohatra misy gasy ray malaza ny ivelany any any, tsy ohatra ny heverina ohatrany hoe ny faralahana mozika ve ny hira tendrena tokana, mialatsiny tompoko raha miteny an'izany. Fa de andeha nge eritreretina hoe raha ohatra manaja ny tenanao ianao de atsain'ny olona koa ny tenanao. Zay le izy. Mahafinaritra fotsiny moa misy foana ny releve mipotra amin'ny indrindrandrindra ny bagasy sy ny vazo miteny ve afaka ho tenenikany sa tsy afaka, fa le bagasy no ny tena hitako hoe zay ny bagasy aloha zany. Zany hoe misy endriny, misy karazany satria ohatra any eto amin'ny faritra nge amin'ny valo ambe folo foko de misy karazana fomba fitendry. Ka zany hoe azo tsoina hoe bagasy daholo reny satria atsika daolo ohatra hoe andehanga atsika ijery tsapika namana mpitendry tsapika ray mitendry gitara ray fotsiny, ngamba samy malala tsika an'izany a. De mahafinaritra
ary be dibe tokoa makasitraka an'izany any ivelany any fa ti a-tanàna ohatrany ataon'ny olona ohatra hoe mandehana nge anao makao tsamanitra hoe anao asio fisiky ngeza be ohatrany be n'ity trano ty de ohatrany hoe tsy menin'ny olona haja n'le mpanakanto miodina be any am'ireny le zavatra mozika kelitseritrena de lasa miodina any am'ireny hoe IFM alliance française anana zay zany hoe ny vahiny no mahalala ny valeur an'le izy kokoa zany ve fa itsika malagasy ve raha tsy le somary manainganainga zipo sy le somary manao an'le anina le ohatra n'zao reny de move tsy ireny ihany ve ny ireto an-tanàna misy mifo mafatra betabe zany zavatra tenena anatro zany a nisy rara zay teo nataonao tamintsika mbola vo somary nykarakara teto mety tsy madiso ana angamba ny teny anazy iran'ny lorany volozily izy zany tokoa ohatra mba tiako raha ngaraha mba averinao hoen'ny retrarena tokantrano any ifonako mihitsy fa zay mba takatry ny eritreritra de mba atolotro anareo rehetra tsara be ly izy matolo agnatahako za manokana tiako be ly izy nao ary inambary ara misy latsaka ny tsikizao tendritendry ira kalokalo fizaino efa kasaina sy efa natao eny andao anomana fiainana vao zavakanto mendrikio ho kilalao amaly faliana ny saina na ise na inga na ianao hirahira fonano aoka itoy andaminanany fiainantsika izao tendritendry ira kalokalo fizaino efa kasaina sy efa natao eny andao anomana fiainana vao zavakanto mendrikio ho kilalao amaly faliana ny saina na ise na inga na ianao tsinay mahavalakanao manovany saina o avireno izahay fa ny hira mitory ny fanantenana eny andao vavao ny alaelonao ny gitarako fali anafaka ireo jaly itikio ny andro maraina anjaranao fanahalaelo tonga tsinay mahavalakanao manovany saina o avireeno zahay fa ny hira mitory ny fanantenana eny andao
falifaly anafaka ireo jaly itikeo ny andro maraina anjaranao mafinaritra be ina nisan'ny akafiziko ny iny fa le tony mbola tsy haiko tsara raha tsy voandroany iny a misy an'ity zavatra ray ity ty zao raha ohatra hoe poroso mahita an'ity a de ty ny foany an'le hoe calumet de la paix iny le pozany le asinialna de le foany iny raha lanto ve nanamboana an'ity za zavatra efa misy ty an'ity izy indray a de fanomezana nomeny namako anakiray nisy fotoana zany tenanaina andeha tany lavidavitra trany a de nisy namana mahafinaritra be zay nakasitraka ny zavatra nataondra lanto a de io mba fanomezana nomeny anah tonga de fantatra ao izy tamin'ny nomeny hoe tsy fantatro mihitsy fa izy nanory hoe zao ny fampiasana anty zao na ahay io a de misy anarany ny anarany izy io a de hoe mambro mambro nisy fotoana nahita tany anatina gazety fiso isan'andro zavatra ianao manjery nisy etsika nataonao sy ny zanako alamatoha de mbola taleta tiako tenena amin'izy hoe misy fasanganasa ve navoaka anareo reo niaraka sa resaka interprétation ny iranao sy ny anina ihany no atao rehefa tafiaraka nareo telo mirahalahy reo marina tokoa zany vana mianaka moa zany ny hira moa zany rehefa hoe eritreretinao atao de tsy maintsy mianatra kely mianatra kely ianao mba hoe ahoana ny fomba ianarana an'izy a de ny ezaka kely izay telo mirahalahy mianaka moa zany naneho an'iny seho anakiray iny a de ny hirany malima moa zany a de ny anarana iny tendrena de nisy hira koa ny anarany mbola ny tendrena de nisy hirambola ny rahana niaraka ny tendry a de ireo hira fantatry ny olona ihany koa tony hoe maromaro ireo hira fahiny kalikalony fahiny a dia nitendrenay ny arahana ny hira ihany koa nataonareo akostika ve zany le anao le rehefa tiko de tsy foko fa nataona akostika mihitsy le izy satria gitara moa zany no nylalovina tamin'ilay fotoana de nataona iarak'izay eritreretanazy a nisy andreny kalony fahiny taloha ireny de ny rainay mafinaritra ary ny zavakany de mampiseho mampianatra foana hoe miezaka ianao zany miezaka miditra ao anatin'le angorenazy somary varirindresaka tsika isianao fa efa tena kaiky be mihitsy ny fotoana ary tokony irafarany ary sisa natao fa tiako tenenina hoe efa ohatra zao tsy maintsy zay fanontaniana mipetraka kosa aloha rehefa faraparany ny fandarana anahoana ny fizotriny rahalanto indray aorinan'ny zao fandarana bakstage zao a ny toko hoe fandaharana ny foezaka sy ny lavitrezaka amin'ity taony ity satria vao manomboka mihitsy ny taona efa misy ve ataoko hoe rakirana rakitsara karakaraina na fampisehoana mihitsy ara marina tokoa zany ny taona moa vaovao de isaorana be dibe an'ilay nahary a ary ny zavakanto de mitohy hatrany a ny tena moa tsy maintsy mieritreritra hoe ahoana tokoa ny hitondrana nyity rafitra ity de mba mieritreritra ny tena ny anao rakitsary vitsivitsy atoato a mieritreritra koa ny tena ny anao fandraisam-peo anahira de mieritreritra ny anolotra anjany ho an'ny olona isy zany ny fampisehoana amin'ity taony ity zany moa de matetika mipetsaka ihany koa ireo miantso a matetika hoe makari makatso makaroa misy koa eritreritra ny tena zay mba ho foronina mihitsy hoe andora agnahanao fampisehoana mihitsy tsika satria eto amin'ny tanàna ke vitsivitsy ihany ny olona hoe samy miantoka ny mpanakanto tena azahoana imeritreritra hoe hoan'ny fisehatra fampandrosoana e fa ohatra ho anay zany a de ho anahako moa indrindraindrindra moa zany de tsy maintsy hoe mizaka tena ny tena mba azahoan'ny olona mijery mafantatra sy manaraka hoe i fa manao zavatra lanto any de antsona ny olona mba ho avy ijeren'zany de mety hoe mba isy zara album zavatra ohatran'zany mafinaritra de mba ho hita eto amin'ity skayonny ity koa le zavatra mio mihitsy zay rehefa mivoakako irariana mba ho tonga mitandrina mbola lavitra ianao rahalanto a de mirary soa foana averina firaretsoa mba ho taona zinona ty valo ambe folo amroarivo sy ny taona ho avy rehetra ny tena koa mametraka ny mandram-peona indray a artista hafa
fafaony amin'ny herinandro a isaorana iaingo taorinany fakanasary tao a itahiry koa isaorana navalla ibotsya ifaly a janiary tania tsy adino a niarana natotosy nanamasaka natonga an'izao fandaran'izao a hitanareo tany an-tokantrano nafinaritra tokoa tetikoa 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 ianaorana antony tena isaorana indrindrandrina nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana a manaraka mihino fa mbola hiverina mbola hitony fa raha miasantsika rehetrarehetra zany tokoa ary eto moa dia maneho fisaorana sady koa atsika rehetra mpanaraka ny backstage skyon fa dia nahafaly ny aona taminareo a mba nizara kely zay mba traikefa antena de mba engany mba ho voninahitry ny firenentsika ny fisin'ny mpanakanto mba mitondra famomezana fafapotsika rotrazany zao nareo pely sypiseriny an-trano koa tsy adino a misaotra de mandra-peona indray a ira farany anaovan'ny ranato mandra-peona antsika rehetrarehetra anay no roa andra amse fa tsy tiany taletsy nalo io kolazy de lasa nitady izy bika angezabe ivarota mokonazy ny reninay mo tsy mikaramaka tsy manambola dadanay ko zarara miaza efa konkasitola wo mokonazy mokonazy e wo de maka toerana tena tsaratsara eny tsisin-dalambe izay andalovan'ireo fiaran'ireo kalabe rehefa mandalo eo izy ireo de miantso a hoe mokonazy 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 tena tsara tare wo mokonazy mokonazy e wo rehefa mandalo ireo tovavy tena tsara tare tonga izy de mivito fa tsy miafafa tena mihinana be mafinaritra izy ireo mahate ho tian'izy ireo e ataoko ahoana no fankazy izao zay mpivarotra mokonazy taletsy naloha kolazy de lasa nitady izy bika angezabe ivarota mokonazy ny reninay mo tsy mikaramaka tsy manambola idadanay ko zarara miaza efa konkasitola mokonazy mokonazy e toerana tena tsaratsara eny tsisin-dalambe izay andalovan'ireo fiaran'ireo kalabe rehefa mandalo eo izy ireo de miantso a hoe mokonazy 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 tena tsara tare mokonazy mokonazy e rehefa mandalo ireo tovavy tena tsara tare tonga izy de mividy fa tsy miafafa tena mihinana be mafinaritra izy ireo mahate ho tian'izy ireo e ataoko ahoana no fankazy izao zay mpivarotra mokonazy zay mpivarotra mokonazy izao zay mpivarotra mokonazy
Backstage, Sieta Manpanakant et Omni K1 Radio, FM 87 800. Isaac Nsabout, Sive Magène.